Tsapa tanteraka fa ny zo maha olona, droit de l'homme, droit de la défense, droit antsika rehetra rehetra izany en tant que citoyen no tena nitsakitsahana tanteraka. Zavatra tsapako tamin'ny nanatrika ny président Alain Ramaroson nanao ny assistance rehetra rehetra taminy izany dia tsy nisy mihitsy hoy aho ny ordre de poursuite mikasika an'izany. Ohatra raisiko amin'izany ny fanontaniana izay mbola tena mipetraka ato amiko mihitsy fa tena ny zo ny asa fiarovana ataonay no ataon'ny fanjakana tsinontsinona ihany koa satria mbola averiko ny fanontaniana hoe zo avy aiza? Mandat d'amener ve sa mandat d'arrestation sa mandat inona no antony hitondrana ny président aty amin'ny caserne anareo? Fa dia valiny boribory no nomena ahy tamin'izay manao hoe Mi-agir selon la loi zay, mi-agir selon, tsy hoe selon la loi fa mi-agir selon ny situation androany zay ry madama. Ka dia mampalahelo anay ao amin'ny fiarovana ihany koa ny fihetsiky ny miaramila fa misaotra azy zay nefany na izany aza satria ni-desiste izy fa menatra. Dia faharoa manarakaraka izany an, nakirovidrovoka ny tomobile V8 izay lazainay etoana fa possession vaut l'etat zany. Possession zany an nitazomanay an'iny tomobile iny na faly ny fanjakana na tsy faly an, droit ny olona izay arovanay no mitazona an'iny an. Amin'ny code civil zany an dia ny fait de meuble an dia vaut droit aminay. Rehefa tsy nitaky izy an dia izay no nitondra an'iny an hatramin'izay hatramin'izay ary zo anay no mitazona azy satria asa fanjakana koa no nanaovanay an'iny zavatra iny izany. Anefany an tao anatin'iny daholo ny fitaovana rehetra izay nampiasain'ny olona izay narovanay, eny fa na dia ny fananany aza nisy tafajanona tao ary zoany ny hanana an'izany fananany izany kanefa dia nakirovidrovoka tsisy mandat de perquisition ary potika satria ny sary any nopotehina daholo izany ny fil tao anatiny ary nitaritaritina ohatran'ny sarety nankany amin'ny caserne izay mbola any amin'izao fotoana izao ary takinay ny hiverenany aty amin'ny président Alain Ramarosaona satria izay ny teninay selon ny lalàna izany code civil mbola manan-kery dia en fait de meuble izy io an, possession vaut l'etat ary etat anazy an, ary izy no manana ny titre ny amin'iny zavatra iny izany, fa mampalahelo anay izany ny fomba ni-traiter-na azy. Izay izany ny anay vice de forme sy ny hetraketraky ny reo mpanao famotorana matetika iainan'ny mpiaro na ny mpisolovava.